Orange, eo anilanao. Nolotra ho anao. Ao a! Moteur! Action! Dia inona? Antsika sy ianao zay efa firy taona niaraka, firy volana niaraka dia eny e mbola tsy Firy ampy herintaona volana anao. ahoana sy firy Eny taona e, ahoana fa fantatro. vao haingana kely iny Fantatro hoe ko. mbola tsy ampy herintaona fa na izany ara tokony mba hoe hoe mba miroso amin'izay, rahoviana amin'izay aho no ho any aminareo. Izany hoe angatahanao vady aho ve any an'i dadanay sy neninay? Ataotry. Zany mihitsy no tanjoko ka. Aiza dia hifanao zo hiafinafina aty anaty sapin aty foana. Eny e, marina aloha izany e. Sady tsy ny tany no faty fa ny. Poussy. Ahoana? Ahoana izao? Izao ve ilay hoe andeha ho any amin'ny Ostie ianao? Ahoana ahoana? Fa izy. Vadiko izy. Vadinao ahoana? Hay azafady Sipako aloha sao dia. taloha io. Ah sao dia mba sao dia misy Ah, olana eo aloha ihany. aminareo fa. Tsisy olana izany fa sipako taloha io. Inona no ataonao aty? Hazavao anazy e, inona ko ianao? Sipako taloha kambony io. Sipako taloha, taloha, Ah, taloha. tsisy idirako aloha le ananareo fa zay miaraka a. Sao dia sao dia misy olana aloha dia aleo za hiala fa tsy. Inona mbola ataonao aty? Ka hifona aminao anie aho e. Hifona fa haninona? Reny ahako nitalaho taminao ery hoe aza ampirafesina ahako, aza manao sipa, tiako ianao, fa inona no ataonao anah, tsisy nirarahinao anah, lasa ianao niaraka tamin'ireny sipa ireny, tsy efa anaky-telo izay ny sipa nampirafesanao anah? Fa niova kosa anie aho e. Oh aleo aloha za hiala e. Aleo za. Aa eo ihany ry Dalisy fa tsisy an'izany an, niova ahoana? Sa sa hoe miovaova kely dia rehefa avy eo dia miverina dia any indray dia mampirafy indray rehefa avy eo dia za zany hijaly hiandry anao eo foana mandrakizay e! Za hono alain'i Dalisy vady an moa ry Dalisy ô! Eh azafady zoky fa tsy le izy tsy hoe anona fa Enao zay koa ve dia miaraka. matahotra an'io e! Alainao vady aho hozy enao teo! Eh zay aloha efa vonona amin'izany mihitsy raha ohatra hoe Ka za mety koa izy. anie efa niova akia e. Efa niova ahoana? Ka efa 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 tsy tsy mampirafy mampirafy intsony? intsony. Sipa telo nampirafesanao anah. Telo ve mba samy afaka e? Samy afaka ahoana? Za tsy manaiky an'izany. Ka tratranao aho tamin'iny dia mba tratrako ianao sao dia mba. Aa! Ianao ary an, za rehefa mba hita hoe mba ngeza ihany. Fa ianao manao sipa amin'io an, sady efa anankitelo mbola sipa tonga dia ngôda be anankitelo indray no alainao. Maninona raha mba kelikely ohatran-dry Dalisy ny anah zao mbola mikaoty tapany io. Fa tapany ahoana? Tapany ko satria izy mbola kelikely ko ianao ngôda be. Tonga dia tonga dia anankiray ngôda be ny anao dia ny anah zany kelikely dia mbola tapany. Dikan'izany mbola tokony manana anaky enina aho zany, anaky dimy zany ao aorianan'i Dalisy. Aza atao an'izany kosa Poussy a. Aa, aoka, aza mifampikitikitika fa tsy tiako izany. Aa lamino raha ohatra ka anona Ka tsy haka vady anah indray koa izany ianao? Aa alaiko ianao fa aleo aloha milamina tsara le anareo a. Azafady zoky e, sa andeha tsika? Ndao tsika Aa andeha. tapaho eto aloha ny hevitrao. Inona ny hevitra tadiavinao e? Za efa miteny anao hoe mbola mila manana anaky dimy aho izany dia rehefa vita izay dia Aa fa heverina za tsika tsy raha ohatra ka. ampirafirafesinao ohatr'izany e. Zay zoky e. Antoky ny fifankatiavana ny fifanajana. Coupé! Dans la boîte.